Will Kim et ton cool TVA, album de la semaine. Fukatra fatelo izy ty raha ny voalohany efa be da be ny nakafy a faharoa naintomby ihany ny mpakafy a ty fatelo ty ry koa hoe mba akafizinareo konkoa street album faharoako ty a fitiavana fiara-miasa sy fandrosoana ny titre andeha izy de misy hira anakifolo ao anatiny. Partiako zay ihany mamorona anazy a refrain a nisy miforoniko a nisy miforony le invité fa ny invité ako tao anatiny tao a samy namorona ny texte ny daholo ny tsirairay. Sortian'izy ity tamin'ny 30 novembre 2013 nanao live kely zay atao amin'ny le pub atao a de tao ny sortie officielle. Son avant mafianara daholo ty son rehetrarehetra ty ny mixa band prod ny instru be da be ny invité instru rehetrarehetra ao taloha Will Kim tena hoe zarery manokana mihitsy fa nanomboka voahaingana kely izy de misy vehivavy ray zay manampy anazy zay antsoina hoe Mioro ny anarany Mio izy ao anaty Facebook ao a de izy eo izy io izy ny tena miara-miasa akaiky zany zay ohatra ny lasa hoe ekipa kely izy azo lazaina hoe groupe kely le Will Kim amin'izao fa tsy tena korery tsony a. De mampiavaka an'ity zany ty plutôt a classique kokoa plutôt soft a plutôt zay na tonga le izy hoe fitiavana ny tena voalohany tao satria hirampitiavana koa ny tena mameno an'le album. Tsy mivoana amin'le zavatra malefaka zany ity fa tsisy zavatra hoe agressif be ny tena marina fa zavatra azoazo enona daholo. Nataoko audio fotsiny izy ity de le vidéo a alefako amin'ny clip sy alefako amin'ny télé alefako any amin'ny YouTube tsy ho ela tsony. Mandefa MP anahy ianao aiza mety azoko andeha izy de aotsika miresaka sinon any amin'ny studio mafianaran-dravoahangy a de any ny ahitanao anazy. Lala Tsiania.
tieko era resaka de vitaka ny lena varaza metra gims de ndiko salebela le tokana de misotra be da be amin'ny mpakafy misotra be da be amin'ny mpiara-miasa misotra be da be amin'ny cool ny album de la semaine de mankasitraka anareo rehetrarehetra sur